Ny magasin Waouh mbola tsara eto Toamasina. Dia hitanao etsy Ankirihiry ampitan'ny Passage May. Ankoatra ireo haingon-trano sy ny kojakoja ilaina andavanandro ary. Dia hitanao anatin'ity magasin Waouh mbola tsara ity ihany koa ireo vitre sy miroir samihafa araka ny rivo izay ilaina. Ho hitanao ao ihany koa ireo porte sy ny fenêtre, PVC ary alu araka ny habeany. Misy eo ihany koa ny cathédrale samihafa sy ny intelio. Mandray commande amin'ireo asa izay sahaniny rehetra ihany koa izy ireo. Tongava ary ao amin'ny magasin Waouh mbola tsara Ankirihiry ampitan'ny Bazary May. Raha mahaliana anao ary izany dia antsoy ny laharana 034 30 777 77. 034 30 777 77. Ny magasin Waouh mbola.